reharehan'ireo ray aman-dreny ny soafara fa sady endry no tsara tarehy. Maro ireo nitsiriritra ny tovovavy sy nikasa ny akazo vady saingy nolaviny reny satria mbola kely hono izy. Indray andro sendra ny lalao niaraka tamin'ireo namany teny amoron-drano soafara ka nahatsikaritra zavatra fahafa. Iny ry hoy izy sadaikatra. Nosy kely mahafinaritra nitsingevana teny afovoan'ny rano no notondroiny. Kely ilay nosy saingy nahavariana fa feno karazam-boninkazo sy hazo fihinam-boa maro loko tao. Tsy hainy lela-molotra eo ampijerena azy. Nosy nofy io hoy ireo ankizy namany fa bedy sika ramakeny. Marina tokoa ilay voalazan'ireo ankizy teo fa nosy voarary ilay nosy nofy. Namoronan'ireo ray aman-dreny teo an-tanàna angano mihitsy ary izy io hoe misy rakaka be mpihinan'olona mipetraka ao. Ny sasandray milaza fa feno mpamosavy io tanàna io. Nifanohitra kanefa ireo filazaka zary samy tsy nonohan'ny soafara avokoa. Samy mandainga matotsy mifanaraka hoy izy. Ny antombo to ahidratsy tsy voaongotra tao am-pony soafara ny fitsiriritana ilay nosy taorian'izay. Ka andro hafa taty aoriana dia nitsaitsaika nanantona ilay morona samirery izy. Taitra kanefa ny tovovavy no ny tonga fa nisy voainy tanikandro teo. Sofa tadidiny hoe voky ny voay matony tanikandro fa manampy azy amin'ny fandevona-kanina izany. Dia nikipina nanantona ilay biby razazavavy ka nanantsafa azy hoe ory voay a, mba avelanao iampita rano ve aho fa te akery amin'ny nosy ry e. Aza manary ry soafara fa avelako iampita rano ianao hoy ilay voay namaly mody tsy taitra. Tsikaritry io farany kanefa fa tsy natoky azy ilay zazavavy ka nanampy ny teny indray izy hoe ireo namako foana no mampanahy fa maninona raha mitaingina ao an-damosiko ianao dia amin'izay tsy sahany. Tsy matoky aka hoy razazavavy. Saika hitodido andehody soafara no indro ny herika kely ny tazana ilay nosy. Mampatsiary irony avana milonjehitra ilay lokony. Manana tsiro hafa mihitsy angamby iretsy poma sy voasary ao aminy. Ary iretsy voankazo tsy fantatra anarana ka tiako hakana tsirony manginy fotsiny. Eny ary fa ento ahy hoy indray ny vavy tsy naharitra. Fa ometoky kanefa fa entinao miverina rehefa avy eo. Dia niatokatoka ilay voay nanaiky azy. Notanterahana tokoa ary ilay fifanarahana ka dia nobaben'ilay voay nentiny nita rano soafara ka gaga avokoa ireo voay hafa nameno ilay rano. Rehefa ela nanavatsava ny onjan-drano teny ireo dia tody tery amin'ilay nosy nofy ihany. Nila tsy ho zakany tratra ny soafara ilay fono midobodoboka tao mandihy tsy mila mozika raha vao nandihy tany ny tongony. Nirifatra mafy izy niditra lalindalina kokoa tany anatin'ilay nosy voarara ka nanao izay tany ny kibony tany. Nanokatra ny vavorony ny fofony rony voninkazo tonga lafatra. Mamy tao ambava ny tsirony rony voankazo maro isan-karazany. Mampanadiny ny any an-trano raha ny ankanton'ilay nosy. Indrisy tsy afa-mijanona na dia tamana aza fa hariva ny andro. Fa ny vary no manampatra ary ny fotoana kosa manampetra. Dia nanantona ilay voay indray soafara ka nisaotra azy teo. Misaotra anao ry voay hoy izy fa tretrika ny foko. Inona ary izao no mba ataonao ahy hoy ny voay namaly tamin'ny kafetsena ka kepoka teo soafara. Aza adino ry ilay zazavavy tsy manan-tsiny fa misy sarany avokoa ny fanomezana. Izay indrindra ilay efa nahiny soafara saingy tsy nahasakana ilay faniriany. Inona ary hoy izy no tianao ataoko anao? Ndeha hiaraka amiko hidina any anaty rano
hoy ilay voay ka aza mody intsony. Nandà moa soa afara ka norahoana an'ilay voay hoe laniko ianao raha tsy manaiky eo an. Io fa nanaiky tsy sazoka ny anao vavy. Dia nidina tany anaty rano tokoa soa afara hanika nanorom-ponenana tany. Noho ny ela niazatra rano ihany ny vavy ka niovatra amin'ny toe-batany fa nanirikirany sy rantsa-pilomanosana ny tongotra aman-tanany. Io fa zary trondro ny tapany ambany ary olona kosa ny tapany ambony. Dia toy izany tompoko lahy sy tompoko vavy rakizy malala no nisiny zaza vavin-drano voalohany teto an-tany. Angano arira.